Atolotry ny XL Radio anareo mandritra ity herinandro ity. Ilay tantara mitondra lohateny hoe. Mpanokan'olona. Tantara nosoratan'i. Langa Steven. Mamitiana Jeremia. Santatra. Aina Mpikalo. MR Fahazavana. Rojo Arinofy. Niaraka tamin'i. Rohy, Mira Tandranomanana, Tahiana Fehizoro ary Maha. Andro fahatelo. Tena mandreraka anah koa rangah ty firavaka vavy ty a! Zany raha nety lafo mihitsy fa ohatran'ny misy sakany zany foana nefa ny bandy ty efa tsisy vola tsony. Tena mety any natiora marina ty de tena mety mifono zavatra hafa. Nefa inona moa ny ivakiko loha amin'izany e? Antony anazy samirery any zany fa tsy misy idirako. Efa aleo rangahy andehanaka ao aminy misy azy ao mihitsy izy dia averiko aminy ity dia atao izay ifanarahana. Efa samy tsy mety hivadika vola ihany. Hum, aleo rangahy izay ny atao a. Aleo somary hitsaitsaika moramora ihany dia mankany aminy any. Io. Ah. Ary dia tena efa matory be anie ikala izany e! Oay! Toa taitra. Mety inona angamba ilay nidirako teo a! I Andry? Fa maninona aty ianao andro efa alina izao? Chut! Moramora fa aza miteny mafy be ohatr'izany loatra dia misy maheno eo e! Ka tsy azoko anie e! Ary esory aloha ny tananao ka! Ao aho fa aza atao an'izany a! Etsoko vonjeo eo ange e! I Andry vonjeo e! Ato aminay anie ny izao e! Ato aminay! Aza atao an'izany! Milamina hoa aloha. Zao ary e! Hitanao ty? Averiko aminao ty raha mifanaraka tsika. I Andry a! Tena lelafiko ny faladianao. Aleo re mba hiverina aty amiko iny a! Tena zava-dehibe amiko anie iny e! Tsy maninona fa omeko anao ny tahirim-bola kely. Humm, ampirimo ny vola kelinao ry natiora a! Tsy ilaiko akory izany fa zavatra tokana sady tsotra kely fotsiny ny angatahako aminao. Ka lazao ary hoe inona izany e? Tsotra e! Avia ange ianao manantona tsara ahy. Hitanao? Ohatran'izao. Tsia! Miala tany ianao ry Andry a! Miala hoa ianao! Kay! Tena mandaka ilay kala ratsy ity. Ary hahita heriny lehilahy koa ity androany rehefa mitady e! Rehefa tsy mety alaina moramora dia izao ny fanaovana azy. Oadray! Tsy mihetsika intsony. Mety mafy loatra angamba ilay tehamaina an-tokotany tiako. Hay! Tena sarotra ity marina. Humm, tsy raharahako rangahy zany fa sady manamora ny zavatra tokony hataoko koa zany ah! Ohatry. Ary andeha ho aiza ity andro toa mitondra entam-be? Nofy. Tsia. Fa za vao saika ho any amin-dry mihitsy kay ndry zany ity tany ity. Izany ange fa toa mba handeha kely hiaraka amin'ilay vady akamako any amin'ny fianakaviany any ambanivohitra any aho. Mba hanao vacances kely fa ohatran'ny teo be an'ilay eto amin'ny ville eto aho. Mba haka rivotra kely akia. Fa maninona koa ary elah no tsy mba miteny mialoha fa manampoka be ohatr'izao? Amin'izay efa tafomana vao miteny. Ka resaka vao tamin'ny alina ilay izy dia nomaniko vao maraina fotsiny ny entako. Fa naman'lah iza anefa izany dia aiza ilay toerana e? Jereo ity elah tena maika maika be ery. Ka any amin'izany an'ala miadana izany akia a! Zay aloha fa lasa a! Efa niantso ahy im-be dia be koa mantsy lery. Fa inona ary ity maika maika be ity ry Andry a? Dia misy vola izany any e? Dia hafiriana koa no any? Tena tsisy aty fa mba ameko kely ihany tokoa aloha e! Hijanonana any aloha tsy mbola haiko fa rehefa tamana ve tsy hijanona elaela kely any e! Sady ny andro koa mbola tsy fianarana rahateo. Ka ty ary izany ny anjaran'lah tany amin'i Neny e! Elah zany efa tsy ho eto ihany dia mba mahaiza mitsitsy. Dia mba hendry tsara koa any an-tanin'olona any. Eny akia ry zoky be ah! Ah! Zay aloha fa lasa ah! Veloma ao amin'ny nomenao dia aza taitaitra raha sendra miantso ao nareo ka tsy mahazo fa ohatran'ny sarosarotra réseau hono ihany ah! Eny ary e! Soava dia elah! Misaotra akia! Marina mafy izany fandehany sahala amin'ireny misy manenjika ireny. Izay dia dify tsy hita. Fa mba manampoka koa izany raha olona ka! Izany raha mba nisy fampilazana mialoha akory. Ary aiza ary natiora no mbola tsy mifoha ihany? Nefa ohatr'izao izy efa taitra foana. Sa mety resy tory maraina ve? Andraso aloha hojereko ka. Oay! Natiora! Fa manino ndry no mitomany? Ary fa inona io mangana be amin'ny takolan-dry io? Malahelo ny fiainako akia izany nofy a! Ory loatra! Mijaly a! Natiora a! Mitonia aloha dia tantarao amiko izay mahazo an-dry e! Ndry nefa andraisiko ohatran'ny zandriko e! Very kisa a! Tsy asian'olona vidiny intsony rehefa mahantra. Ao aloha fafako ny ranomason-dry dia lazao ahy izay mahazo an-dry fa vonona hanampy an-dry anie za e! Ka zao akia. Rehefa tsy nanaiky an'i Andry aho dia novonoina. Noteneniny hoe averiny aminy ilay firavaka raha manaiky azy aho. Dia tsy nanaiky aho. Dia novonoiny tsy nahatsiaro tena. Dia nanaovany an-kerisetra. Andriamanitro ô! Tena tsy nampoiziko fa tena efa biby mihitsy ve ilay tsy manjary iny e! Hitako izy mimaikamaika be ery teo hoe handeha ho any ambanivohitra hono hiaraka amin'izany namany izany kay efa mahana dia nitsoaka! Izany ve akia? Lasa aiza? Any amin'izany an'ala miadana izany hono e! Izany ve? Any amin'ny terrain nge izany e! Angaha? Ilay efa nitantarako an-dry iny. Humm! Tena zaza maditra mihitsy. Andraso antsoko e! Tena efa tsy mandeha intsony akia ny telephone fa vonoiny angamba. Sady ny tahirim-bola kely koa nge akia lasany any daholo e! Ilay firavaka tsy nomeny, vatako no simbainy. Tena simba akia ny amiko ry Nofy a! Aok'izay akia aloha ry natiora a! Ao fa ezahantsika vahina ny olan-dry dia aza malahelo ndry, zany an! Tena lalana lesy izay vitantsika ireo lahy izay ry Andry a! Tsy efa ora telo izay tsika no nandeha tongotra hatramin'ny nialana amin'ny fiara? Hita letsiko. Izy koa amin'izany dia lala-tany lava reniko. Tsisy afa-tsy bozaka maina no hita aty dia ala matevina. Fa angaha hono mitady ho kivy sahady ny akamako e! Mahareta lesy fa hanana ny soa. Tsika indray efa zatra ady Rarivo a, efa zary tsika. Fa izy ity aloha tena mangina. Tsisy na dia tamingany olona iray aza. Hum fa hono tokoa lesy. Inona marina hoa izany ny anaran'ity tanàna misy antsika ity izao e? Hum? Hum, efa tafiditra anatin'ny faritra Analamiadana lesy ity ah. Efa anisan'ny tanàna fehezin'ingahy be nanomboka tety fahiny. Araka an'ilay nitantarako an'lah tamin'iny ihany e. Fa izany hoe somary mbola nandeha lavidavitra kely tsika vao tonga tamin'ny tanàna misy olona. Hay ve? Fa elah indray aloha ry ngahy be izay mpampijaly mivoaka fahiny dia anjaran'lah indray izao ah! Tsy maintsy amboarinay lah! Efa maty elah ankehitriny ka tsy afaka ny hiteny intsony. Ka tsy maintsy loharanay anaty fasana any ny harena lamba hiadananay indray e! Elah angaha afaka haninona anay intsony? Sa ahoana ry ty Rarivo? Ssss mba moramora ihany ity ialahy sao dia henony izany e! Aiza ny halalan'lah raha mbola miriaria eny ny fanahiny? Aza dia kanosa sy miteniteny foana letsy a! Olona efa maty izany tsy manana fahefana velona intsony azon'lah! Hum. Fa atao aloha avao le mafanafana any akana lalana e! Zeny tokoa lesy. Ty ary e! Misaotra lesy e. Dry. Ary ohatran'ny misy fofona hafahafa be ity izany e. Lasa ohatran'ny hum. Lasa ohatran'ny misy fofom-paty izany ity ilay toaka e. Ao hoe lesy? Iny e. Eny tokoa. Fa ahoana ary e? Ento aty ilay fisotroana fa mety tsika mitsam koa izany no reraka dia lasa mamoromporom-poana. Hum. Ah! Na mbola glacé kely izy a. Zary ery lesy izy izany a. Ah! Ampiana kely aloha. Oh! Afaka hetaheta tsara mihitsy ko. Ah! Ka aty aloha lesy tazomy vetivety fa ndeha hivalan-drano kely vetivety aho. Toa nitereny tampoka izany ako. Soa kosa lesy dia mba any alohaloha any ny atao fa ity toerana misy antsika ity anie ohatran'ny feno dongon-tany izany e! Tsy hay intsony ireny na fasana na inona ka sao dia hanaonao foana aty. Nareo koa lesy dia olona minomino foana tsy tsisy manino izany e, fandrasan'lah io vetivety fotsiny e. Tany saro-tahotra tsy. Hum. Aleo alefako ety ihany rangahy ty a. Hay! Hay! Tena nisy namelaka mafy be ahy. Ary ny mafy tsy tena saika fanina mihitsy. Tena ohatry ny hafahafa marina eto fa aa aleo mikisaka mihitsy ka. Na ny rivotra aza tena ohatry ny mamelaka aty maina. Tena aleo hiala malaky mihitsy. Dia aleo koa tsy lazaina an'lery izao zavatra nahazo ahy teo izao. Ah! Zay lesy fa vita fa andao amizay hiala. Ndao malaky ary e. Tena tratra alina ihany lesy tsika ity vao tafiditra ny tanàna. Hita hoa letsiko. Fa aiza ho aiza moa izany no misy an'ilay tranon'ny mpanjakaman'lah? Ilay hoe iva tanàntsika? Tsy efa akaiky lesy e. Hitan'lah, afaka an'ity lalan-kely ity tsika dia mivily miakandrefana dia tonga. Fa tena mangina letsy izy izany a! Oay letsy e! Inona ary ity zavatra maintimainty be nanapaka lalana io a? Eny tokoa, tena ohatran'ny zavatra hafahafa be sady tsy. Tena ohatran'ny miorina be tampoka letsy ny lohako izany a! Kay lety e! Hay! Tena misy namelaka mafy be lety a! Sady ohatran'ny gauche droite mihitsy! Hay! Tena misy mpamosavy manao sangy ratsy lety ato a! Ny fonako! Ny fonako koa ty tena tsy mety velona nefa saika nirehitra torche a! Tena tsy mahafindra koa ity ny tongotro a! Inona izany koa saingy ilay tena lasa malemilemy be daholo izany ny vatako e! Zay ity fa lasa niala teo ilay zavatra. Zay ity aho fa tsy naninona intsony tokoa. Aa, tena andao lesy tsy hiala eto faran'izay haingana. Ka andao malaky ary lesy a! Dia zay sy zay lesona izy ry Fano a! XL Radio manolotra ora ho anao. Ny totaovovonana. Tsy dia afaka niresaka be alina fa somary reraka dia maika ny hatoriko. Humm. Dia arahabaina lesy elah zany ry bandy akama tonga soa ato amin'ny tanàna. Bandy ohatran'lah zao mihitsy manko no tena ilaina fa tsy ireny bandy kanosa ireny ko. Eh! Za sy Rivo moa efa ela nifankahalala ka efa mifankafantatra tsara ihany koa e. Marina mihitsy izany e! Isika koa vonona foana anie n'inona e! Sura mihitsy e! Ento aloha dia mba hanontany kely fotsiny aho io. Hoe ahoana izay e? Ity hery ity moa izany efa saika ataon'ilay tsamotsammo efa ela? Humm! Efa saika nataonay mihitsy io fa hoe aleo hatevenina aloha ny ekipa dia amin'izay mba milamina tsara e! Dia izao tsika vao hanomboka azy. Amin'izay koa tsisy hoe eto any Rakoto sy any Rabe izany fa tonga dia avy dia zaraina mitovy tsara izay azo e! Ay! Reveko rangahy ny fikan'lisany ah! Milay lisany ry zalahy, milay raha tsy miova. Fa ohatran'ny tena vetivety kely lesy ry zalahy dia maraina ny andro a! Tena mety hoe le valaka be omaly iny dia vao nidaboka dia resy tory. Moa mbola nanampy trotraka koa le tranga hafahafa omaly iny e! Tena henjana. Za lesy mbola te hatoko. Tena mino aho lesy fa mpamosavy izany nanadala an'lisany omaly izany e! Androny mihitsy mantsy izao ko. An? Hum. Fa hay koa ve misy an'izany andron'ny mpamosavy izany e? Ie, tena misy mihitsy ka! Ohatran'ny omaly iny ko. Fa soa ihany aloha ny bandy akama fa tsy naninona e! Tsy naninona ilay sambotsamba dia izay zava-dehibe. Mihomehy zanak'Amora hoa. Fa hono tokoa? Ie. Mbola misy akama manampy antsika ve izany sa antsika telo lahy ihany no manatanteraka ilay famakiana fasana e? Dia rahoviana koa no hanatanterahana an'ilay izy? Tsara ihany manko mba alamina mialoha ilay izy ko! Eny tokoa lesy ry Fano. Nahita ihany ve ialahy? Aza matahotra lisany e! Efa nahita aho dia efa niteny an'i zalahy ka. Beloha dia i Coco dia i Nary no hanampy antsika. Anarana koa lesy zany. Beloha dia Rakôkô. Fa milay kosa izany a! Amin'izay mba mafy tsara. Dia oviana izany ny hanaovantsika ny afera? Raha ny hevitro aloha ry Fano sy ry Rivo a! Dia tsy iandrasana ela izy ity satria efa taraiky be. Aleo tonga dia anio dia ny anio ihany dia raiketina ilay afera e! Sa ahoana? Humm, izaho koa aloha miombon-kevitra amin'izany e! Humm. Ka raha izany dia aleo izany aloha tsika andeha mivoaka any dia hihaona amin-dry zalahy handamina an'izany e! Sa ahoana? Ka andao ary e! Mety izany. Humm, mety mihitsy izany. Natolotry ny Xcel Radio anareo. Fananandolo. Tantara nosoratan'i. Langa Steven. Mamitiana Jeremia. Santatra, Aina Mpikalo, MR Fahazavana, Rojo Arinofy. Niaraka tamin'i. Rohy, Mira Tandraromanana, Tahiana Fehizoro ary Maha. Mbola hitohy.